Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio a, alatsinainy faha 11 ny volana Mai 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, faly loatra ny foko a, dia te ho zaraiko aminao a, mba hampaherenao, satria vao teo vao teo vao teo a, no nampiseho fahagagana ahy ny Tompo. Tsara ny Tompontsika rehefa tena manompo Azy, rehefa tena atokanao ho Azy tanteraka ny fiainanao. Tsara ny Tompo Andriamanitra antsika ry havana. Tena hoe manasa anao aho hitady an'i Tompo amin'ny fonao manontolo sy ny fanahinao manontolo dia hahita fahagagana amin'ny fiainanao ianao. Teo aho ry havana. Teo am-panasana vilia, mbola eo am-panasana vilia moa zany za rehefa avy eo an, dia niheno hira fiderana zany izahako. Ilay hira fiderana nohenoiko an, dia hira en français izy io an, mety fantatrao an, hiran'ny antokom-pivavahana ao amin'ny atao hoe armée de prière. Ry havana, raha nanasa vilia teo dia sady nihira an'ilay hira dia nony efa nihira an'ilay hira aho tena amin'ny fanahy, amin'ny fanahy, eo am-panaovana ny asako aho, dia tonga ny Fanahy Masina, efa teo moa izany ny Fanahy Masina, dia tena feno ny Fanahy Masina ahako aho, natsahatro ny fanasana vilia, dia tena tafandohalika ahako aho, nidera an'Andriamanitra, namehy voninahitra Azy aho, ary tena hoe. Nahita fahitana ako ah, ny fanahiko ah, nahita tany an-danitra ny fanahiko ah, oh Seigneur! Miala tsiny tompoko fa feno be ny foko. Nahita tany an-danitra ny fanahiko ah. Nahita ny Tompo Jesosy ahako ah. Hitako ny Tompo Jesosy. Izy mamindra ao an-danitra ao ah. Dia mizahako ilay menkohaka mihira. An'ilay hira manaraka an'ireo mpihira zany anaty youtube a, dia hitako zany ny Tompo a, dia amin'ilay paozy zany, amin'ny paoziko ilay miondrika dia ny tanako mihetsika dia hitako eo anoloana fa feno rose, rose be dia be dia be dia be a, andehanan'ny Tompo zany a, eo ambonin'ilay rose zany. Mamindra zany ny Tompo a, dia feno rose. Oh Seigneur. Feno rose a, eraky ny lalana hamindran'i Jesosy. Alléluia. Feno rose, rose tena rose les couleurs ary mitopy fotsy a. Rose ilay izy a. Ary tena feno, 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 feno aho tao amin'ny lalana ao an-danitra ao aho, dia ny Tompo mamindra amin'ny akanjony fotsy lava be. Miala tsiny Tompo fa faly loatra ny foko. Hitako ny Tompo mamindra amin'ny akanjo fotsiny lava be aho. Hitako ny Tompo mamindra amin'ny akanjo fotsy lava be aho. Dia ny volon'ny Tompo aho, araka efa nambarako teto tamin'ny fahitana ihany koa izay nambarako aho, fa hatreo akaikaikin'ny sorokany eo aho ny volon'i Jesosy. Dia hitako ny Tompo mamindra anatin'ny fahitana, hitako ny Tompo mamindra. Tena hoe mamindra am-pifaliana Jesosy aho, toy ny manatona amin'ny toerana misy ahy aho. Izahako mekohaka manohy an'ilay hira aho aho. Dia hitako tsara mihitsy aho tao an-danitra tao aho, mazava be, mazava be, ary tena feno a pétales de rose, mahafinaritra ary tena tsara, tsara ry havana ny ao an-danitra, tsara ny ao an-danitra. Tia antsika Jesosy, ok ianao hanana finoana, ok ianao hifidy ny hira izay hideranao an'Andriamanitra. Miala tsiny tompoko satria misy ny voafitaka, misy ny voafitaka mieritreritra hoe hiram-pivavahana ny hirainy nefa an'i satana ny hira ivavahany. An'i satana ny hira hiderana an'Andriamanitra, fidio ny hira hideranao an'Andriamanitra dia tena ho feno ny Fanahy ianao, tena ho feno ny Fanahy ianao. Ry havana tsara ny Tompo, ny teny nomeny ahy a, nony avy eo a, dia ao amin'ny Salamo a 136. Ny titre dia hoe, vaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Miderà ny Mpamonjy ny Israely. Azafady tompoko. Miderà ny Mpamonjy ny Israely. Zay ny titre. Andininy voalohany ihany no vakiko aminao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Miderà ny Tompo fa tsara Izy fa mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Miderà ny Tompo fa tsara Izy fa mandrakizay ny famindram-pony. Ry havana, tena mitadiava ny Tompo amin'ny fanahy. Mitadiava ny Tompo amin'ny fanahy dia hahita fahagagana ianao. Ry havana, vao niety ny Fanahy Masina, vao teo, vao teo ny fanahiko tany an-danitra nahita ny lanitra, nahita ny lanitra. Mendrika hoderaina ny Tompo. Mendrika ny hoderaina ny Tompo. Mendrika ny hoderaina ny Tompo. Tena fiderana mendrika no tokony ho ataontsika ho an'Andriamanitra. Amin'ny fanahy, amin'ny fanahy. Miala tsiny aho tompoko a, raha feno ny fanahiko satria tena vao teo ny fahagagana niseho a, dia tonga dia zaraiko aminareo a, satria manjary a, tsy voazarako indray raha ohatra ka miandry ela aho, fa tonga dia nozaraiko izao a, mba hampahery anao. Mba hitadiavanao bebe kokoa an'i Jesosy. Aza mijery olona tompoko, aza mijery olona, jerevo Jesosy. Jerevo ankehitriny izao, izaho rery no ato an-trano. Ny vady aman-janako lasa niasa, nandeha nivoaka ny trano izy ireo any am-piasana, ny tsirairay avy. Fa izaho ato an-trano manasa vilia mikarakara tokantrano dia namangy ny Fanahy Masina, nentin'ny Fanahy Masina tany an-danitra aho, nahita ny lanitra, nahita ny tao an-danitra, ka tia Anao Jesosy, tia Anao Jesosy, tia Anao Jesosy. Ao amin'ny bokin'ny Korintiana, Korintiana voalohany a. Korintiana voalohany a, toko faha-10 a, andininy faha-31 dia mivaky toy izao a, amin' ny anaran' i Jesosy Tompo. Koa amin' izany, na mihinana na misotro ianareo, na inona na inona ataonareo, dia ataovy ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Amen. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra anie marina e, marina ary mahitsy. Mazava ny tenin'Andriamanitra hoe koa amin'izany, na mihinana na misotro ianareo, na inona na inona ataonareo, dia ataovy ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Amen ry havana na inona na inona ataonareo ao aloha ny hoe na mihinana na misotro ianareo rehefa misakafo ianao na misotro rano ianao ny inona zavatra sotroinao fa aoka kosa nefa ny tsy ny toaka dia ataovy voninahitr'Andriamanitra izany ary ampino ten'Andriamanitra hoe Na inona na inona ataonareo, na inona na inona ataonareo, na inona na inona ataonareo, dia ataovy ho voninahitr'Andriamanitra izany. Ry havana, teo am-panasana vilia aho, n'inon'inona ataoko dia ataoko ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Tokony ho izany no fiainantsika. Tia antsika Jesosy, tia antsika Jesosy. Ny fanahintsika velona kokoa noho ny nofo. Ka mifohaza tompoko. Fidio ny hira, fidio ny hira izay hideranao an'Andriamanitra. Misy ny hira ara-panahy, misy ny hiran'i Satana an'izao tontolo izao. Ka mifohaza tompoko, mifohaza tompoko fa tiantsika Jesosy. Miala tsiny aminareo aho a, ny amin'ny ranomaso tsy tanako afa feno loatra ny foko sy ny fanahiko satria tena fahasambarana be. Hoe ny tenako ety ambonin'ny tany a, nefa ny fanahiko tonga ao an-danitra. Nefa ny fanahiko a, tonga tao an-danitra nidera an'i Jesosy a, ary Izy a teo hitako Jesosy Tompo, hitako Jesosy Tompo a, ary faly ny Tompo. Faly ny Tompo amin'ny fiderana tena mendrika ho Azy. Tena mendrika ho Azy. Oka ianao tompoko a, hamaky a ilay salamo teo a, 136 manontolo a, vakio a, raha ohatra tianao ny hanatona bebe kokoa an'i Jesosy dia ho hitanao fa hamaly anao Jesosy. Ny voninahitra anie ho an'i Yeshua Hamashiah irery ihany. Voninahitra ho Azy irery ihany. Voninahitra ho Azy irery ihany. Voninahitra ho Azy irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Aleloia Aleloia. Amen. Shalom Shalom.